Alin ia zuma telpulu decembra ruambropulsi ruariv zuma faran chamniti etona ruambropulsi ruarivu iti yankiu manul tenera ba umba pireritu top classi top kovavi manasanti kerita yankiu anarkan fa palalambo vau atamni faran mirabano yankiu santa talant nirnien. Merabanao mika andia molaza tena ny arabatsy klasy tokovavy aterina ihany koa izay fanasana nao fianaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany izay. Etapan'ny voalohany amin'ireo lohatenim-baovoary no andeha ho aroso amintsika izay toy izao. Lotomandromaly teo amin'ny faharoa amin'ny valopolo taona nilay kitan'ny baolina kitra breziliana. Manjombona ny tontolon'ny baolina kitra maneran-tany noho ny fahalasanan'i Edson Arantes do Nascimento. Nafantatry ny maro hoe Pelé izy izay vohositro mpanjakan'ny baolina kitra no nizava-bitany teo amin'ity taranja ity. Sedrere goava nataon'ny fanjakana laharam-pahamehana ny fahandrarana ara-bola amin'izao indrindra ny eny amin'ny tontolo ambanivohitra. Betsaka ireo tanora indrindra ny eny amin'ny tontolo ambanivohitra no manana tetika asa saingy eo amin'ny fanatontosana dia ny lafiny ara-bola no vatomisakana ho azy ireo. Lohatenim-baovao tapany faharoa voataranja basketball vita omaly ny fampivondronana voalohany izay naharitra folo andro nataon'ireo ankoay latsaiky ny sivy ambin'ny folo taona na U19 izay hiatrika ny fiadina ny amboara maneran-tany ny taranja basketball sokajy lehilahy izay atao any Hongry ny taona telo amby roapolo sy roa arivo. Taranja baolina kitra tsy tokony hitarina sy hanaovana resabe ao anatin'ny tambazotra tserasera intsony ny fanapa-kevitra no raisiny mpanazatra ny bariatranina momba ny tsilavina fanomezantsona i Drogba loalarana malagasy izay noesorina andarana tsy afaka hiatrika ny tranina izay atao any Algeria ny volana janoary telo amby roapolo sy roa arivo izao. Tontolo ny fanatanjahantena vetrany ary no isantarantsika izao fampalalam-baovao izao. Manjombona ny tontolon'ny baolina kitra maneran-tany noho ny fahalasanan'i Edson Arantes do Nascimento nafantatry ny maro amin'ny hoe Pelé izy izay vohositro mpanjakan'ny baolina kitra noho ny zava-bitany teo amin'ity taranja ity. Betsaka ny amboara efa azo nandritra ny fotoana ny lalovany saingy ny mampiavaka azy dia izy irery ihany no mpilalao baolina kitra nahazo ny amboara maneran-tany intelo hatramin'ny izao fanazavana hoentiny Romi Armanana. 25 desambra 2020 sy roa arivo anjombona tanteraka ny tontolon'ny baolina kitra maneran-tany noho ny fahalasany Edson Arantes do Nascimento na i Pelé ilay vohositra ho mpanjakan'ny baolina kitra raha ny tantarany dia ny 23 oktobra 2017 sy arivo izy no teraka tao Três Corações ao Brésil. Ny taona 1957 sy arivo i Pelé no niala tao amin'ny ray aman-dreniny fa hifindra ao Santos mba ho lasa mpilalao matihanina ny kluba Santos, io ihany koa ny kluba voalohany idirany tamin'izany. Ny 7 septambra 1957 sy arivo no niakaran'ny kianja voalohany teo amin'ny sehatry ny matihanina izay nionany tamin'ny kluban'ny Corinthians de San André ary tamin'io andro ihany koa no namonoany baolina voalohany vo ofisialy ho azy. Vorona visy tao anatin'ny kluban'ny Santos dia tsy nitsahatra nivoatra aingana sy nampitolagagany maro ny fahaizan'i Pelé teny ambony kianja ka teo amin'ny 17 taonany izy dia efa voantso andrafitra sahady ny ekipirena breziliana ary izy no mpilalao zandriny indrindra tamin'izany fiadina ny amboara maneran-tany izany tamin'ny taona 1957 sy arivo io izay nandraisan'i Pelé anjara voalohany ary izy no tena nisongadina sy vinahitan'ny breziliana fandresena ka nibatana izy ireo voalohany amboara maneran-tany nandritra ny fotoana nandraisan'izy ireo anjara tamin'ity fifaninanana ity. Hatramin'izao mbola tsy nisy navita ny vitany ary nampiaiky ny fahaizany milalao. Nanomboka teo ny fahombiazan'i Pelé teo amin'ny tantaran'ny baolina kitra ary izy irery ny mpilalao nahavita nahazo amboara maneran-tany ny telo nandritra ny taom-pilalaovany ny taona 1957 sy arivo, 2017 sy arivo, 2017 sy arivo ka antony nametrahana ilay anarana hoe le roi Pelé.
Ateo amin'ny fahavalo amin'ny telopolo taonana izy no nanatsahatra ny mamaty aninazy amin'ny filalaovan'ny baolina kitra. Ary izao nindaoso ny fahafatesana izao aty amin'ny faharoa amin'ny valopolo taonany. Misaona ny tontolon'ny baolina kitra maneran-tany. Maro ireo fotodrafitrasa nisongadina sy vitan'ny fitoeram-panjakana tahaka ny lalana sy ny maro hafa nandritra ity taona 2020 madiva ivalona ity, saingy lesoka kosa ny resaka sosialim-bahoaka ho ny solombavim-bahoaka Naivo Raolidine. Lesikio amin'ny taona 2020 ny solombavim-bahoaka Naivo Raolidine fanarenan'io lesikio no fandraisan'ny filoham-pirenena fanapa-kevitra entitra amin'ireo minisitra tsy mahavita ny asany hoy ny solombavim-bahoaka Naivo Raolidine. Iadiny solombavim-bahoaka amin'ny mpanatanteraka hoy izy ny mba hisihan'ny fiatraikan'ireo asa fampandrosoana amin'ny sosialim-bahoaka. Omega Ranevjaona. Tena andrandraina amin'ny taona 2020 ny sosialim-bahoaka izay lesoka lehibe nandritra ity taona 2020 madiva ivalona ity ny solombavim-bahoaka Naivo Raolidine. Tena sahirana ny vahoaka tamin'ity taona 2020 ity ny solombavim-bahoaka Naivo Raolidine. Izay hoy izy no nahatonga ny fikambanana nataony ny fanantenana fahafisainky ny ankamasota arian'ny Père Pedro ary ny fikambanana fity mandray ny andraikiny amin'ny fiahinany sosialim-bahoaka. Hita hoy izy fa nisy lesoka be atao amin'ny ministera amponina. Tsy nagaga hoy izy raha toka nitranga ireny motion de censure tampoka teny amin'ny anteny mera-pirenena ireny. Fa nairana amin'ny mpanatanteraka ireny ny solombavim-bahoaka Naivo Raolidine. Miasoandra manalina ary mahavita be ny filoham-pirenena hoy izy fa misy ireo tsy maharaka. Fanarenan'io lesik'io ny fandraisan'ny filoham-pirenena fanapaha-kevitra entitra amin'ireo minisitra tsy mahavita ny asany ny solombavim-bahoaka Naivo Raolidine. Fanotakianay ary takiako foana amin'ny filoham-pirenena sy ny praiministra. Dia tsotra ihany ilay izy dreseo izay olona mpanatanteraka hanao ny asany ary izay ny andrasana amin'ny 2023. Izaho mbola politika, izaho mbola manohana ny filohan'ny Rajoelina foana. Filohan'ny Rajoelina ny tohanako fa tsy ministra na ny praiministra. Fa rehefa atolotry filoha hoe io ny praiministra dia manao sony ahy ekeko. Fa izany akoko tsy midika fa repetsapetsa amin'ny tsy mahavita aza raha olodinina. Fiekeo an'izay tsy ray petsapetsa amin'izay ministra tsy mahavita azy. Mbola tazoniko any ny teniko hatramin'ny farany fa nanao sonia tamin'ny motion de censure ary izay ny nanaovako sonia. Misy ministra mahavita azy, misy ministra tsy mahavita azy. Izaho miteny anareo fa efa nalefako tany amin'ny filoham-pirenena tsy praiministra ity raha vitantsika voalohany ny mamoaka aingana ny décret d'application na ny titre fampiarana boky. Tsy lalàna efa vitanay efa roa taona izay. Vitantsika mamerina amin'ny fanjakana amin'ireo tany colon sy ireo tany no hajariana fokon'olona ireo. Vitantsika lany efa any amin'ny gouvernement tany amin'ny primatura ny lalàna ny titre fampiarana décret amin'ny fanoizantsika ny karatany valopolo isan-jato ny ato tany voavayo ny olana amin'ny fananantany. Fandrandray a manao ny ministera tonga any imprimatura mitsoka ny décret. Izay nge ny olana eto ka za zany miteny hoe betsaka amin'ny vita 2022 fa nisy koa ny tsy vita ary ny tena olana dia mbola nisy tsy mietsekany amin'ny fiainam-bahoaka. Izay zany no takina hoe ataovy misy akony any amin'ny fiainam-bahoaka rehefa miaina mimpangataka, rehefa miaina mimpanao asa soa fikambanana. Izay ny atao miasa ny gouvernementa fa hatreto aloha dia valoka mipozoko amin'ireo izay mbola miandriandriako amin'ny ekote sy ny sisa efa tsisy tony ato aloha izao rehefa tapitra atrehy ambany tary. Afa sirairay goava nataon'ny fanjakana laharam-pahamehana ny fandrarana arabola amin'izao indrindra aneny amin'ny tontolo ambanivohitra. Betsaka ireo tanora indrindra ny eny amin'ny tontolo ambanivohitra no manana tetikasa saingy eo amin'ny fanatontosana dia ny lafiny arabola ny vato misakana ho azy ireo. Anjaran'ny ministeran'ny toekarena sy ny fitantanam-bola kosa no mandrindra ny politika mpanjakana momba ny fampisitrahana arabola tsy manavaka ho an'ny rehetra mba hahafana mampiroborobo ny sehatry ny fananganana orinasa mampiroborobo ny toekarena malagasy hoy ny minisitry ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana eo amin'ny sariny fetra Andriamana. Ny fampivelarana ny fampindramam-bola eny amin'ny tontolo ambanivohitra dia antoka iray lehibe ahafahana mampandroso ny toekarena malagasy satria abetsaka ireo tanora no manana vinona fotodrafitrasa ho atsangana saingy eo amin'ny enti-manana no vato misankana ho azy ireo tsy ahafahana manangana orinasa madinika
navaventy raha nambara ministry ny atany sy ny finjarapahefana izay sady raha mpiany vondrona tahiry ao amin'ny faritra zava betsaka moa ny tanora izay manana tetikasa nefa tsy misy famatsiam-bola nefa ireny fananganana orinasa madinika sy salantsalany ireny a dia isan'ny manosika ny toekarenantsika ary mampiroboroby ihany koa ny resaka toekarena na au niveau national zany a na aty amin'ny faritra ireo mponina eny anivon'ny tontolo ambanivohitra ny tena tokony misitraka ireo famatsiam-bola madinika ary mahazo vokatra mivaingana amin'izao dia efa tafiakatra 5800 alina anisan'izy ireo ary tatsasy mpanao asa tanana madinika no ankamaroany ao amin'ny faritra zava roso amin'ny fanatsarana ny tolotra omeny ireo mpanjifa ihany koa ireo ivitoerana vondrona tahiry ka iroso amin'ny fampiasana ny teknolojia vaovao ary manatsara ny fototra avitrasa hiasany ary tsy ataony ny fitondram-panjakana ambanin-javatra ny fiahiana azy ireo fandaharana zakay arkaro anasana ny mopera bidro opika panorona ny fikambanana akamasoa arahanao eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny zoma 30 desambra aorian'ny vaovao Père Pedro OPK andro vahin'ny Abraham Razafy ao anatin'ny fandarana zakay arkaro hoarainao to amin'ny TV Plus Madagasikar rehefa avy eo aorian'ny fandarana Petit Chef izao kosa ry isika dia anaraka ny resabe ny pejin'ny actumady mampafantatra hoy andriamatoa Paolo Emilio affaire directeur croix tiany ilaina amin'ny passation de service araka ny tokony izy fa lasa mamitaka ny mpandimbitoerana ay olona manana contrat d'exploitation ilay olona voarotana tamboho fa mety tsy hita tao anaty passation mila mitandriny sika mba tsy hisiny ny zavatra toy ireny lasa ilay talenanao ny asany no azon-javatra satria lasa nandika ny lalana velona izy noho ny tsy fahafantarana ny zavatra nisy teo aloha ny vondrina vaovao faran'ny fil d'info ofisialy mampafantatra tsy miala eto zahay raha tsy tonga eto mipitondra fanjakana aleo zahay ifampitsapa aloha anisan'ny fehezatiny iray no lazain'ireo dahalina nafika tao mangarivotra fokontany an-dranomaintso kommunina anjanadori distrikna ambodratrimo ny aliny 8 desambra 2020 io midika inona zany mandrefy ny herim-pitandro ny filaminana ve sa milazankolaka fa misy mpiaro azy ireo any ambadika any ka matahotra azy ny mpitandro ny filaminana tsy haintsika ny valin'izany fa ny zavatra hita dia mahery vaika tanteraka ny fitaovana ampiasain'ireo dahalo kalaky kalibradozy basimborona kalaza ary maro de maro nisan'izy ireo ombenina ny fantatra fa lasan'ireo dahalo miampivola efatra etsy ariary mahery tao amin'ny tokantrano maromaro ary olona roa ny voadaro kakobay sy fodibasy miampidaka sy totondry rehefa tafiditra tao amin'ny tokantrano iray ireo nezaka nanohitra ireo zandary tao anjesika saingindrisy sindrambe novitsy angambo miraviravy tanana amin'ny fokon'olona satria toy ny atody miady amambato e na dia mezaka mandray andraikitra aza amin'ny manodidina dia mba manantena fandraisana andraikitra amin'ireo tompona andraikitra mba hifitandronany filaminana idian-tsaha ka hatonga ny valala be mandry tena andry fa tsy andry tsy lavoloha ny pejy loharanom-baovao mampafantatra ho famaranana ity taona 2020 ity dia hitafa amintsika amin'ny filohan'ny repoblika amin'ny madagasikara any rajoelina sabotsy raika amin'ny 30 desambra amin'ny 8 oralina ny vondrina vaovao faran'ny fil d'info ofisialy mampafantatra ny andro ty zoma sady efa fety ahoana raha ianao ny tany kamion lehibe any stara nyvadika eto amin'ny midina mandala fianaratsoa ny pejy tovosy tsiritra mampafantatra félicitation tsito azafa sy titiana falifaly lalandava maharitatra amin'ny farany ny pejy politika toekarena fiainam-bahoaka mampafantatra nodimandry alina teo amin'ny 28 taona ny tao sao polo brezil ipele le roi du football ho mamiady ny tsinay be no aretina tena navoazy nanomboka ny taona raiky 2020 ary zao resy zao mpilalao baolina kitraka laza ny taona 5 sy 7 arivo
Hatramin'ny 7/17/2020 ny tena nafantarana azy tao amin'ny ekipa pirenena breziliana. Efa ministry ny fanatanjahantena koa i Pelé. Edson Arantes do Nascimento no anaran'ny feny. Teraka ny 30 Oktobra 2020 tao Trecoracoes, Brésil. Mananjanaka 7 tamin'ireo renjanany 3. Maria nafa mbola velona ny renin'ny Pelé. Zato taona izao andevina anjanany izao. Odisika hatrany ny fampalalam-baovao miaina ao anatin'ny faseranana ireo olona manana ny fahasembanana sy ireo be antitra ao manoro amin'izao fotoana izao no iantony io no mahatonga ireo vondrona amiany vaoka ifotiny mijery manokana azy ireo indrindra amin'izao fiafaran'ny taona izao hoy ny lolona manasoa Donatang voafidy tao amin'ny faritanyny Tomasina notolorana avatsy izy ireo homaly etrehana ny fetin'ny farany taona. Fanadidina. Ny vondrona ao anatin'ny fikambanana ireo olona manana fahasembanana ao manoro. Sahirana izy ireo amin'ny fitadiavana andavanandro sy amin'ny fahafana izy ireo mamelona ny tenany. Noho io antony io no mahatonga ireo vondrona miany vahoaka ifotiny. Mijery manokana azy ireo indrindra amin'izao fiafaranyny taona izao hoy ny loholona manasoa Donatang voafidy tao Toamasina. Ampitiavana sy ankafaliana hatrany no nafahako ny arahaban'ireo na ireo marary any amin'ny hôpitaly, na ireo terabao, indrindrandrindra ireo anjikape. Ka manana fikambanana izy ireo eto dia fahatsiarovana lehibe amin'ity fa antsaramanitra ity fetin'ny krismasy nafahako nanolotra amin'izay kely izay mba azo fampizarana amin'izy ireo mba ahafahan'izy ireo manao fety sambatra isan-tokantragno mba ahafahana ihany koa manampy an'izy ireo satria sahirana tsy afaka miasa tena izy ireo. Ankoatra ireo manana fahasembanana notolorany lolony Toamasina manasoa Donatang vatsy hatrehana ny farany taona ihany koa ireo terabao ary ireo marary ao amin'ny hôpitaliny manoro hatrahany izay nosidihany omaly. Entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro no notolorana azy ireo mba ahafahana miatrika ny farany taona sy ny taona vaovao ho avy raha ny fanazavana hatrany. Eo amin'ny sehatry ny fanatanjahantena nanohizantsika ny fampalalam-baovao, taranja basketball vita omaly ny fampivondronana voalohany izay naharitra 10 andro nataon'ireo ankohaika latsaky ny 5 taona na U19 izay hiatrika ny fiadina ny amboara maneratany ny taranja basketball sokajy lehilahy izay atao an'ny Hongry ny taona 2020 nambaran'ireo teknisianina sy ny mpanazatra malagasy fa nisy fivoriana ara teknika ireo mpilalao malagasy voafantina niatrika ity fampivondronana ity ary mbola ao anatin'ny fitiliana ireo izay tena andrafitra ny ekipa pirenena izy ireo amin'izao fanazavana miaraka amin'ireo miaramanana sy fetra andriamananjara. Ny 5 hatramin'ny 25 desambra 2020 lasa teo ny fipetorana nanaovana ny fampivondronana voalohany ho an'ny taranja basketball sokajy lehilahy latsaky ny 5 taona na ny 19 izay hiatrika ny fiadina ny amboara maneratany izay atao any Hongry, Europe. Ny 25 jona hatramin'ny 2 jolay 2020 santana bavarano ity fampifondronana voalohany ity fa mbola isy ny andihan'ny faharoa izay ho atao any amin'ny volana aprily 2020 hoy ny teknisianina malagasy ny taranja basketball. Nandritra ny 10 andro nanaovana ny fampifondronana voalohany dia omaly ny tarafana sy nandrefesana ny fahaizamanaondro ihany koa isokajy lehilahy na teo amin'ny ara-teknika sy ny fanatanterahana ny toromariky ny mpanazatra. Fitandroany moa zany le atao hoe fampivondrona voalohany ny reto ankoay ireto dia ny toy ny manaraka moa zany dia omena devoir zany hoe ny évaluation zareo zany omena andrareo hoentiny mody ary omena exercice izy teknika avy amin'ny kotsa ary misy koa ny préparation physique zay omeny kotsy potia hoentinyzareo any amin'ny toerana zay misy andrareo. Vitan'izay moa zany dia ny any amin'ny faritra moa dia misy kotsa ampanarana an'ilay izy isaky ny isaky ny 2 isan-kerinandro manao entraînement zany zareo zay any amin'ny faritra. Ny eo Antananarivo koa dia vinavinaina koa toy izany koa isy fanaraha-maso indreo isan-kerinandro zay hoe mbola anaty projet moa izy a dia zay no jerenany évaluation an'ilay zavatra nataon'zareo a tamin'ny tiro kokomotia sy ny travail izy omendrareo any an-trano any.
Fa ni zavatra sotenena zany dia nisy progression daholo zany reo ankizy reo a ny raha mitany deuxième journée nandraisana azy ka hatramin'izao tsy amin'ity zao dia tena nisy évolution ngeza be mihitsy zareo a tao anatin'izay stage bokiza. Vinavinaina any amin'ny volana aprily andray ny fampifondronana faharoa ho an'reto ankoay U19 ireto ary mbola andrasana ihany koa ireo mpilalao malagasy ny ofana nivelany izay andrafitra ankipirena hiatrika ny fiadiana ny amboara maneratanjy any Hongria Europe amin'ny taona 2020. Dia ho arahantsika ary zao ireo vaovao tapatapany. Tsy milano voaroiroy ary nampijirina mponja vonjomaika taony fonjabe teto Morondava tamin'ny rarafika roan'ny fitsarana ny zanaky ny solombavam-bahoaka voafidy tao amin'ny distrika Mahabo noho ny fangatahny solombavam-bahoaka io dia nafindra tany amin'ny fitsarana an'Antananarivo ny raraha ka noho izay dia lasa nafindra teny Antanimora ireo dimila voaroiroy ireo raha ny fitarainan'ny fianakaviana dia nafindra entsiafa indray izy ireo mitaraina amin'ny fahasahiranan'ny fianakaviana araka izany ny avany izy dimila ireto satria nafindra araka izay tiany ilay solombavam-bahoaka ny avan'izy ireo ra ny fitarainana trany aolo reny sandahatra sambola dia nitrasy fireny depute amin'ny vady an'Antanimora ny rise lahatra ireo tamponja tao hoe anareo mazotoa ilay hindesinay an'Antanimora satria agny ananay vahaboakinay fa raha eto Morondava izy tsy ahaboakinay ipatogno dia izaly eto avao anareo dia nazoto tompoko ireo ny agnana or izy io laha avasafahano ano Antanimora dia mitrasy frezy ndraiky koa agnaza asafaha dia malahelo ahay ray aman-dreny sy vadivadiny maolo managnanaka aby regny manao vorosy dia malahelo ahay dia mitalaho aminareo fanjakana zay reo akaiky tompoko e raha mahazo any zananay regny raha mahazo any havanay regny migadra sinahinahiny misolo gadran'olo aoko zao koa i madame depute azafady re madame depute depute-ny Mahabo baboagna anakinao rehefa sahiry havanao regny voaroiroy amin'ny rasina taony zaho olo tokantena tsy manambady nefa sahira amin'ny manako sady sahira amin'nanandreo telo mianadasy zaho ro miantoko ny sakafo amin'iny dia mbo mifagnatera sakafo andefasa vola koa amin'ny sakafony agny malahelo zahay mijaly sahira amin'ny fiveloma mangataka zahay aminareo mpitondra fanjakana. Fandaharana dofondresaka atolotry Rafotsy sy Bobojy ary ny atondry akeo dia hanome tsodrano tsodrano ranoray efa misao izy ato a dia ataontsika na fenontsika tsodrano a felontsika fahavelomana felontsika na fienjanana ny adihevitra ho amin'ity androany ity hovainy amin'izany raoerawera solombavam-bahoaka za le solombavam-bahoaka raoerawera za zany dia manoana ny fitondrana hatramin'ny farany zany zay a zao ny akanjoko a io ihany ny atsika dia zao raha ohatra ka somary adindiniko ilay manao r dia mampapatsia hivokely fa zay ntsina mampiavaka anay a zay tsy maintsy mie r aina maharavo dia mba angatahana ilay mamim-bahoaka mba hoetoetinay any an-trano any aloha zany mba ataotaonay siramamy kely izy mety ela lay lafinay mba ho mamy ny fiainana ny izay tonga rehetrarehetra eo mba ho mamimamim-bahoaka daholy a monsieur x o tsy afinina efa ho anatin'ny précampagne za amin'izay fa manomboka mizarazara zavatra eny zanakaty zao dimanjato laniny zaraina ary zato ary zato ary zato isaka misy mpangataka raitra belawik hoe resaka fotsiny renreinareo atao manara-pevitra sa tsy tianareo ary ny ministra voalohany gibra manoana fa eto aloha zao izy a milaza hoe tsy misy mandeha rehefa vakiko nefa ny zavatra anaovany fahombiazako tsy sanjila tena tsy sanjila miasa ny fanjakana mahatonga an'io tsy sanjila fahombiazanao manaaizaniaka dofondresaka arahanao eto amin'ny TV plus Madagasikara ny alahady voalohany volana janoary 2020 amin'ny fitora sy sasany alina asaina ry sika araka izany anaraka ny dofondresaka izay hiady hevitra miaro atsika nahirana amin'ireo vahiny izay nasaina ny voalohany volana janoary 2020 amin'ny fitora sy sasany.
Hodisika hatrany ny fampalalam-baovao ahafahana ny lanonana fitsenana ny farantaona karakarainina ty event setsy amin'ny espace relatio bypass rampitso raika amin'ny 30 desambra mpanakanto maro no isala anafana izany fety izany toy ny orkestra alala sy dijaina ty ary natetex anpitolo ihany koa ny sakafo hoaroso hoan'ireo rehetra anatrika izany ary mbola afaka manjifa ny tapakila ireo rehetra tonga eny antoerana ho an'ny rampitso. Araka izao hitantsika izao dia efa vonona izay naty events eto amin'ny espace relatio ny fotoanantsika ny 31 décembre izao a amin'ny valorala fotoanantsika ambiance tena assurée ny hitantsika ty a ho avy eo netex izay hitondrantsika ny mozika nampiavaka anazy hatramin'izay ho avy eo koa DJ naty a ilay champion eto Madagasikara amin'ny resaka DJ izy a efa fantatsika ny lazany ohatr'izay koa lalao orkestra efa zatra manao animation izy a tena azo antoka tsara ny ambiance hoentiny. Hitantsika amin'ny fotoana io ny grand buffet a karazana sakafo maro izay tena tiantsika griaro no miassure ny sakafontsika ankoatr'izay a i champagne rehefa tonga ny minuit a misy gâteau ihany koa rehefa tonga ny taona vaovao a mandra maraintsika dia voky sakafo foana izy vary amin'ny anana ihany koa rehefa tonga ny maraina. Ny tapakila dia hitantsika ao amin'ny ticketplace www.ticketplace.io eny amin'ny boutique masina ihany koa ary amin'ny andro fampisehoana mbola afaka mividy billetsika ety amin'ny espace relatio vonona indray anareo izahay fa tongava maro. Azadiny fotoanantsika sabotsy raika amin'ny 30 desambra 2020 hitsena ny taovao 2020 tsika ety amin'ny espace relatio manomboka amin'ny valora alina. Ny espace relatio dia hitantsika ety bypass raha andeha hoanay amin'ny ambomanga kely iny ianao a afaka kelin'ny domaine dia aompitan'ny terrain anakazo be a trano ny lehibe a grigris menamena izy assure tsara ny parking a aza matahotra fa tongava. Fahombiazana ny andihany voalohany tamin'ny hetsika body step no karakarainy Lion Force Gym androany tetsy amin'ny ANS Ampiflo. Maro be ireo namaly miantso ny andahy miambavy mihitsy ny fandraisana anjara tamin'ny hetsika afarany izay niarahan'ny ekipany Lion Force Gym amin'ireo mpankafy fanatanjahantena ao atao matetika. Ny hetsika tahaka izao anomezana fahafapo ny mpankafy ny fampiasam-batana ka amin'ny alalan'ny pejy Facebookny Lion Force Gym no afantarana ny fandaharam-potoana manaraka. Iverina hisokatra ny 3 janoary kosa ny salle de sport etsy andrefany Ambohijanahary ary misokatra amin'ny fiaraha-miasa amin'ireo orinasa na vondron'olona na fikambanana teanao fanatanjahantena ka mila azy ireo ny Lion Force Gym araka ny fanazavana. Ny antsika androany izany dia araka nefa efa nampafantarina antsika teo aloha moa fa misy an'ity hetsika ataontsika hoe body step izany izy ity izany ohatrany hoe karazana kotrana efa fahita ihany izany hoe betsaka nefa manao anazy ihany koa ny anaty salina fa le événement araka le voalaza hoe mbola tsy nisy teto Madagasikara dia le événement ohatra izao izany hoe ao anatina toerana lahilingeza be a dia be da be ohatra izao hitantsika amin'ny sary izao ny olona mipartisipe amin'ilay izy ny olona mandray anjara ianao manontany hoe izavy mandray anjara ho an'ny olona rehetrarehetra tsy ny olona mambra ao amin'ny salle Lion Force ihany fa ho antsika rehetrarehetra mihitsy izay tena hoe maniry ny anao sport dia afaka mandray anjara tamin'ilay hetsika izay natomboka androany. Ny zavatra ho hita androany aloha izany hitantsika fa vao manomboka tsika tsy dia tena hoe mafy be fa mafimafy ihany aloha ilay izy mety hoe miovaova zaraina efatra ilay izy dia ho hitantsika mian-dalana eo izay fizarana efatra izay. Eto dia tena marika kely satria ny antony sy ny hoe tanjona lehibe izany izay hoentinay mahatonga anay manao izao dia tady hevitra mihitsy ihany mba hahafahantsika manao sport satria irahantsika malala ny rythme sy ny ataontsika hoe ny onjikentsika amin'ny asa sy ny stress dia lasa tsy manana fotoana intsony tsika anaovana sport ka ty hetsika ity tsy hijanona androany ihany fa mety andeha isaky ny faran'ny herinandro na isaky ny ataontsika hoe telo isan-kerinandro arakaraka ny fotoana izay ho atao eo satria isy calendrier ho avoakanay dia eto dia manentana antsika rehetra manaova sport mba ho salama ianao izany izay ny tanjontsika ny sport ihany koa dia anisan'ny mampiray satria hitantsika amin'izao olona marobe samby hafa dia tafa
faray ao natal leis ao natal sei fana tanan sei de arclive fito boa sei a de todo de tenfa tizanam te se atrai outro fazer tiz leon força de mana na sal ao sal de misfone sanan sanan o mano se chava como mundo sal lá chava como mundo e tu era na outro soa de afaka yanku no misi grupo de tiz no a de afaka miancho no a misen pas facebook ni leon força sei afaka tu kunu tizia no ba fano manaraka kajani a programa reza reza o ano a afaka we mana na objetivo a we te iena na te itumba te mana na faz a mano a saner mana na materiale să mână naftă vă nu anzi încu i zahaia om ni lion force te ia zam salasare nu mânată nu asumi anțoa să contacta să mână arăca caia ni programa ni lion force am ni lion force mă fândară ptună zante am ni tam ni fântcat de sombră teo ni de te msucătă în daimfie msucătă am ni 3 ani fie 2023 sau să-i tine msucătă am ni tot ce e fofaupe să ții naftă vă ne te fofaupe ni s-a vă trăvită ce e fofaupe are să-i de mieză ca fona nu bău portabil o să canreța ni tarifom lion forța că manatuni noa bă fanoa bău salama și tomate și anana nu obiectiva noi te ungeza te usawa te usawa tu ca vom lion forța vom afnar ce pe ni campions. Manambahiny indray isika amin'izao alina izao dia ny avy eo amin'ny anivon'ny Canal Plus izany miaraba anareo. Dia miaraba tsika izay mijery amin'ny izao fotoana izao. Ia, misy ny vaovao hitanareo amin'izao fotoana izao a, ny farana ny tolotra, tsy mbola ny farana moa fa rahampitso ny farana, ahoana ny mikasika an'izay? Izay indrindra. Rahampitso a, amin'izao moa tsika mbola ao anatin'ny fankalazana fahatelopolo taonan'ny Canal Plus a, rahampitso no mifarana ilay tolotra. Ilay tolotra tiako resahana io a, dia ilay réabonnement a, azahoana 30 jours surtout Canal Plus. Izany hoe rehefa hanao réabonnement ianao, rahampitso a, rahampitso ny farany, ka mitazona ilay bokehanao farany tao raha ohatra zany hoe ilay dimy arivo sy telo alana ianao farany tao dia manao an'iny a raha ilay dimy arivo sy dimy alina dia mitazona an'iny a dia mahazo telopolo andro a tout Canal Plus mandeha eny eo io tsy ho an'ny client zay efa hoe efa tapaka ny sary na hoe mbola mandeha fa ny client rehetra izay manao réabonnement ka mitazona ny bokehany farany tao a dia mahazo an'io tout Canal Plus mandritry ny telopolo andro io. Raha pitso ny farany ho anao zay mbola tsy nanao réabonnement zany tamin'ity volana desambra ity dia tanina manokana mihitsy ny hoe tongava manao réabonnement a na manatona botika anareo na manao via paiement mobile mety foana azahoana an'io a tolotra io foana. Nanaoana ny fandaminana ao amin'izay rahampitso izay satria mety maro ny hazakazaka satria rahampitso no farany maromaro moa mitranga matetiky mpitrango ohatr'izay eto amintsika eto manaoana ny resaka fandaminana avy aminareo a inona ny mety hoe ampiavaka ho an'ny rahampitso? Ny botika Canal Plus rehetra aloha dia hisokatra rahampitso misokatra izy a tongava maraina dia efa afaka manao an'izay réabonnement izay ianao afaka mampiditra ihany koa ho anao izay mbola tsy manana Canal Plus a dia afaka mampiditra ilay izy a tolotra amin'izao a 70,000 ariary na 7,000 ariary a efa azahoanao an'ilay évasion ao anatiny a miaraka amin'ny décodeur sy ny installation efa samy manana ny animation any botika tsirairay avy a ny anankitelo izao ny resahako eto a Paco Mandranomena, La Cité Ivandry sy Akorodiga izay rehetra mampiditra amin'ilay 70,000 ariary raha ampitso a rahampitso ihany koa ny farany dia mahazo a na t-shirt na sakado ianareo no misafidy hoe any anay ataovy sakado ny anay ataovy t-shirt dia tongava manjifa Canal Plus. Mety fahazoetreretina ave ny atao hoe tolotra manaraka ho avy ny taona vaovao sa hifantoka amin'izay atao hoe fifaran'ny tolotra ho an'ny rahampitso izay ihany aloha ny Canal Plus? Ny tolotra aloha amin'ny taona ho avy a efa nanomantsika efa nanomansika fa tena ny azakazahana dia hitolotra hifarana rahampitso io izay tena nasana antsika rehetra na efa mpanjifa Canal Plus a na mbola tsy mpanjifa Canal Plus a ho anao efa mpanjifa manaova réabonnement dia mahazo telopolo andro tout Canal Plus ianao a ho anao izay mbola tsy mpanjifa Canal Plus dia tongava manjifa Canal Plus 60,000 ariary a dia mety mahazo t-shirt ianao mahazo rakado ianao a tongava. Inona no atao hoe fanentanana avy aminareo ary a ho amin'izay fifaran'ny tolotra ho an'ny rahampitso izay?
Efa ny tanana moa izany a, efa hifarana rapitso moa izany ilay tolotra ilay hoe bonus 30 jours to canal. Ka ho antsika rehetra izay mbola tsy nanao réabonnement a, tongava manantona ny boutique akaiky anao a, mataovy ny réabonnement a, mba hisantarana ilay bonus 30 jours to canal plus io. Araka ny teneny namana teo a, ho amin'ny rapitso, ny isaky ny boutique tsirairay avy a, dia misy fanomezana kely a, na souvenir kely omenany, na ho an'ny mpanjifa, efa mpanjifa canal plus moa izany a, na ho an'ny voamampiditra. Raha ho amin'ny ao Analakely manokana izao a, ho an'ny izay folo voalohany manao souscription na ilay voamampiditra izany, dia mahazo panier goodies. Ho an'ny réabonnement indray a, misy ny animation eo avelany eo, dia misy kilalao kely karakarainay a, dia afaka mandray anjareo izay manao réabonnement rehetrarehetra. Sao dia mbola misy mampiavaka ny rapitso ihany koa? Mampiavaka ny rapitso a, farany taona 2020 rapitso sisa ny misy tolotra canal plus a, ho amin'ity taona 2020 ity a, ka ny tanana anao a, tongava fa ianao sisa no andrasana. Mankasitraka indrindra misaotra anareo nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fampalalam-baovao. Anovizantsika ny fampalalam-baovao ny voambolana. Toy izao indray ny voambolana ianarantsika amin'ity androany ity, sakodiavatra. Ny hoe sakodiavatra dia mitovy hevitra amin'ny hoe saikatra na sadaikatra na kosa hirana. Raha amin'ny teny frantsay dia mitovy hevitra amin'ny fitambarateny hoe avoir de l'hésitation na koa hoe avoir des scrupules. Voambolana izay azo ampiasaina tsara ato anatin'ity fizahan-teny manaraka ity ohatra: natoky ihany tsy teny fa sakodiavatra ny ilaza ilay olako aminao. Hitantsika ihany koa io voambolana io ohatra ao anatin'ity fizahan-teny manaraka ity: sakodiavatra ny lela anambara fa nandao antsika izy. Rehefa izay ary mifantatsika dia azontsika malagasy ampiasaina ifankazarana amin'ny andavanandro io voambolana hoe sakodiavatra io araka ny tokony ampiasana azy rehefa amin'ny teny malagasy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mafy azy. TV Plus Madagasikar. Dia manasantsika rehetra ary izao anaraka ny eo ara hoe: bijouterie ravaka amin'ny vidy volamena Antananarenina ambany pharmacie Pergola, telefone 034 12 512 04. Tini. Des équipements électriques abordables et de qualité. Batimax, le partenaire des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. Ud muka impec, mart, mante citron, simanept, arem kalto farak zetsar. Ciao anau. Motor. Ny valina ny taona 2020 a, ny farana treto a, dia andrainy taona 2020 indray tsika tsovatsy, dia manolotra fisaorana ho an'ireo mpanohana ny fandarana hatramin'izay ka hatramin'izao a, tsy nisaraka tamin'ny fandarana eo ara hoe hatramin'izay. Sotra e! Sotatsika rehetra nanaraka ny fandarana hatramin'izay, fa mahafinaritra foana miaraka aminay a, dia misy anatsa kely ataona ireny koa dia mba raiso, misy mampimezy ireny moa dia efa anjaranareo mandray anazy. Sotra e! Zay mahasaka azona tolotra e, mahafinaritra be foana ny fiarahana tamintsika rehetrarehetra andrayn'ny taona 2020 tsika, na izany anaty izany ary tsy tanteraka izany zavatra rehetrarehetra izany fa isaorana be dia be ny filotale jeneraly a, Nicolas Rabemananjara, dia isaorana ihany koa vondrona TV Plus Madagasikara, dia ianareo mpilalao rehetrarehetra izay niaraka taminay. Mahafinaritra be foana, dia mbola hitady zavatra mahafinaritra foana amin'ny taona 2020. Ie, atadrona ihany koa fa misy ny pejy izay afahantsika mifandray moa izany a, ny pejy Facebook ny eo ara hoe ofisialy, ao isika ny afaka mifampiresaka, afaka mitondra ihany koa fanamarihantsika na misy tiatsika lalovina ihany koa, dia ao amin'io pejy io a no mifanaraka. Dia ho an'le nangataka kokoa rehetrarehetra taminay hatr'izay rehetrarehetra ireny a, dia androany le fotoany kokoa daholo tsika rehetrarehetra, dia mirary taona zina 2020 feno fahasalamana sy zavatra mahafinaritra be dia be ny andro antsika amin'io, dia milay foana ny fiarahana miaraka amin'ny eo ara hoe. Kokoa daholo ny akady moka sinamotana. Kokoa ny tanàna tsy manodidina rehetrarehetra.
Cucu Antananarivo raha ivoatra. Ny ambotro manjaka sy ny avolo rehetra rehetra iny. Ny any faritra. Manjaka iray dia ny manjaka iray cucu daholo dia Madagasikara iray manontolo. Madagasikara iray manontolo. Tsisy adino. Kasitrake. Ekipa eo ara hoe dia mirary taombo vao finaritra, feno fahasalamana sy fahombiazana ho antsika rehetra. Coupé. Dans la boîte. Dia misaotra antsika rehetra nanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny tenako mamy fotoana antsika rehetra indray amin'ny taona vaovao 2020 sy 2020 ary dia mirary antsika rehetra hatratra izany taona vaovao 2020 sy 2020 izany. Santatra lantony ny aina kosa izao mbola hitondra ny songadina ho anao veloma tompoko. Songadina eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra indray no entiko aminao amin'izao alina izao. Tsy tokony hitazina sy hanaovana resabe ao anatin'ny tambazotra tserasera intsony ny fanapa-kevitra noraisin'ny mpanazatra varetr'anina momba ny tselavina fanomezantsoana i Drogba loholaharana malagasy izay noesorina andaharana tsy afaka hiatrika ny tranony izay atao an'ny Algeria ny volana janoary 2020 sy 2020 izao. Tokony mifantoka amin'ny tranona na ny fiadiana ny amboarany Afrika hony an'ny mpilalao antoerana ny mpankafy baolina kitra rehetra mba azahoana vokatra tsara amin'ity fifaninanana iraisam-pirenena ity hoe ny filohan'ny Orange Pro League. Teo amin'ny fandraisam-peony ireo miaramanana sy ny sary ny fetra Andriamananjara. Manana fitsipika manokana napetra ny mpanazatra ny barehatraniny ary zo ny feniny mandray fanapaha-kevitra manoloana ireo mpilalao tsy manaraka ny fepetra napetrany hoy ny filohan'ny Orange Pro League. Araka izany tsy tokony hitarina resabe eny amin'ny tambazotra serasera anehoana fankahalana na ihany koa fanakiviana ny mpilalao barea mpilalao eto an-toerana hiatrika ny tranony amin'ny volana janoary ho avy izao. Tokony mampiseho fahavonoana feno ny ekipirena malagasy satria fifaninana ny iraisam-pirenena no atrehiny. Resabe ary zany mba tena tiako hiangavianantsika hoe itsika raha tsy anatina fanomanana ohatrany io tsy miresaka amin'ny Facebook, tsy te hamota tara fa makahery an'ny zoera rehetra izay lasany a sy ny mpanazatra malagasy foana io fa zay ny fanapaha-kevitra ny mpanazatra dia noko mainty zay niza niza iteny io rehefa zay fanapaha-keviny a dia zay ny atao aloha fa dia anjaran'ny mpakahery fa lasa adversera ndray tsika zao zoera ray ny problema dia iny dia ritina lava be dia avoaka dia iny dia ritina tsy iverina intsony rehefa ilay mpanazatra no miteny hoe tsy manao anao na en forme be ary Drogba ka miteny izy hoe tsy mandeha ianao dia décision an'izay. Na tsy nanao ny gafiny ary Drogba rehefa hoe tsy mandeha ianao dia zay zany dia mila manaiky an'izay ny tsika zay ny atao hoe raha te hiakatrakatra avolenta kokoa fa tsy io ny edina hevitra be sy saritana io a lasa mifandrafa. Ray faharoa mamono an'la boakely io tsy fantatsinareo fa mamono an'ny toetsa an'la boakely tsika tokony anamboatra an'la boakely indray a no lasa mamono anazy raha io Facebook io. I Facebook io zany anisan'ny adversera ray ambary ah io zay ny tena marina voaka composition dia mahay an'io daholo tena nefa le olona manao an'io tsy mahafoy akory na dimanjato ary idirany eo a ary azato amin'ny Facebook ny fony fa ny dimanjato ijerena an'io baolina mao tsy mijery izy ny mandeha ny commentaire an'iny raha fitsy izy amin'izay indray injato manohatra amin'ny commentaire an'ilay izy ato dikan'izay adversera ray io raha maroka ny adversaire tsika dia maroka plus un Facebook zany. Zay ny dikan'io a zaho miangava antsika rehetra hoe sady taona ifarana andray taona vaovao tsika
makahere ndro pokeldro makahere mpanazatra makahere nefemefa makahere jereta delegation retra mandiana fa eta vokatra tsara fa hatimafy ny atsy andro any ao anatin'ny fanomanana tanteraka ny mpilalao mandrafitra ny bary hatranina amin'izao mbola isy moa ny lalao raha-pirahalahiana ataony izy ireo milohany tena hiatrehana ny tranona izay atao any Algeria manomboka amin'ny 13 janoary 2020. De izay ihany koa ary tompoko lahy sy tompoko vavy no entiko mamarana ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao. Ny fampalalam-baovao no tapitra amin'izao alina izao fa ny fandaharana izay kahiaraka loko kosa dia anasananao ny anaraka izany aoary ny fandaharana petit chef. Veloma tompoko lahy sy tompoko vavy manome fotoana ho anao rampitso indray. Veloma tompoko.